Aleloia! Mbola faly miarahaba anao amini anaran'i Jesosy Tompo aho an, amini alalan'izao video izao. Ry havana, hoy ny tenin'ny Tompo an ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy an, toko faha 22 an, andininy faha 12. Hovakiko ny teny an amini anaran'i Jesosy Tompo. Indro avy haingana Aho, ary entiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany avy. Amen. Ry havana, ho avy Jesosy Tompo. Ho avy Izy hitondra ny valisoa ho antsika tsirairay avy araka ny asan'Andriamanitra izay nataontsika. Ry havana, izany teny izany no teny ambarako aminao, iantsoko anao mba hiara-hivavaka aminay manomboka rahampitso asabotsy faha 12 ny volana aogositra. Izany fotoam-bavaka izany dia hanomboka eto izany manomboka io andro asabotsy rahampitso io, manomboka amin'ny 8 ora alina any Madagasikara ary amin'ny 7 ora alina aty Eropa. Ry havana, ho avy Jesosy. Ka tokony isika tsirairay avy hiomana. Hiomana hihaona amin'ny Tompo. Raha tsy miomana isika dia tsy ho tafiditra ny lanitra. Satria ny Tompo dia mibaiko antsika mba hivavaka mandrakariva isika mba tsy ho reraka. Ry havana, ny tenin'ny Tompo ihany koa tamin'ireo mpianany ao amin'ny bokin'i Matio dia hoy ny Tompo tamin'izy ireo, Matio toko faha 26 andininy faha 41, hoy ny tenin'ny Tompo hoe, Miareta tory sy mivavaha ianareo, mba tsy hidiranareo amin'ny fankam-panahy. Mety ihany ny fanahy, fa ny nofo no tsy manan-kery. Amen. Eny ry havana, ny fanahy mety ihany, fa ny nofontsika dia malemy tompoko. Tena malemy io nofontsika io. Raha tsy maharitra mivavaka isika dia resy. Dia resy ny nofontsika. Ka izany no anasanay anao. Na iza na iza ianao. Ny Tompo dia tsy mifidy tavan'olona. Fa izay vonona hanantona Azy dia ho raisiny. Ry havana, manasa anao izahay hiara-hivavaka, hibebaka eo anatrehan'ny Tompo, satria ho avy Jesosy, ho avy Jesosy, mba tena ao anatin'ny fahamarinana sy fahamasinana tanteraka isika eo anatrehan'i Jesosy, dia mba ho tafiditra ny lanitra rehefa tonga ny fotoana hialantsika ety. Ry havana, mitongava tompoko, reseo ny nofo dia hihaona amin'i Jesosy isika. Dia hihaona amin'i Jesosy isika tsirairay avy, fa tiantsika ny Tompo. Isaorantsika lehibe ny Tompo an, ny fiatombohan'izao fotoam-bavaka ho direct izao. Niandry ny Fanahy Masina izahay an, nibaiko anay an, hahatanteraka an'izany. Ka Izy no patron. Izy no hitarika ny fotoam-bavaka, ary Izy no hiteny, hananatra, hampahery, ho feno ny Fanahy Masina isika raha tena ho katsahintsika amin'ny fontsika manontolo izany. Ry havana, tia antsika ny Tompo, tia antsika ny Tompo. Ka faly izay Tompoko manasa anao hanatona an'i Jesosy, hanatona an'i Jesosy, hiaraka hidera an'i Jesosy. Hiaraka hibebaka isika ary hahazo teny avy any amin'ny Tompo isika mba hahaizantsika mandroso bebe kokoa amin'izao fiainana sarotra izao. Mahereza tompoko, mahereza tompoko fa tia antsika ny Tompo. Voninahitra anie ho an'i Jesosy irery ihany. Aleloia. Amen. Veloma tompoko. Rahampitso izany ny fotoana raha ohatra ka mazoto ianao. Miandry anao Jesosy, miandry anao Jesosy. Amen!